Miarahaba tompoko sy tompoko vavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro rano sy rano zanabolana ho an'ny androany dia tsy marin-toerana hatrany ny habaka ho an'iny ilany avaratra andrefana ny afovoan-tany ary koa ny ilany atsinanan'ny nosy iny ahazo ny oram-baratra araka izany amin'ireo faritra ireo. Fa raha ny andron'ny androany 3 desambra kosa dia misy ny fampitandremana mahakasika ny haben'ny rotsak'orana ho an'ny faritra atsinanana dia voakasik'izay ny distrikan'i Vatomandry, Tanambao, Manampotsy, Mahanoro ary koa Marolambo. Mety hahatratra hatrany amin'ny 40 hatramin'ny 80 milimetatra moa ny rotsak'orana ao anatin'ny 24 ora. Entanina hatrany isika hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Fa raha hiverenantsika ny mahakasika ny mety ho toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro ho avy dia mbola azo vahana hatrany ny oram-baratra saika manerana ny nosy. Voakasik'izay moa ny atitany avaratra andrefana iny, toy izay koa ny afovoan-tanin'ny nosy. Raha mahakasika ny maripana kosa dia hisy fidinany mety hisongadina izay fidinana maripana izay ho an'iny tapany atsimon'ny nosy iny raha ny andron'ny rahampitso. Fa raha mety toetry ny andro an'ny rahampitso maraina ary dia andrahona amin'ny ankapobeny ny afovoan-tany, ny tapany atsimo sy atsinanan'ny nosy iray manontolo iny. Ny ambiny moa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Fa ny tolakandro kosa dia hanoram-baratra ny faritra Sofia, Betsiboka, ny atitan'ny Melaky, ny faritra Bongolava sy Itasy, Analamanga, ny faritra Vakinakaratra, ny ilany atsinanan'ny Amoron'i Mania sy Matsiatra Ambony, torak'izay koa ny faritra atsinanana sy atsimo atsinanan'ny nosy iny. Ny ambiny moa dia andrahona vitsy na andrahona mitsitokotoko. Ny maripana vao vinavina ho an'ny andron'ny rahampitso manodidina ny 16 hatramin'ny 29 degre ny afovoan-tany, manodidina ny 27 hatramin'ny 33 kosa ny ilany atsinanana, raha toa ka 27 hatramin'ny 32 ny ilany andrefana. Hananika hatrany amin'ny 38 degre moa ny maripana ambony ho an'ny faritry Betsiboka. Raha ny andron'ny zoma kosa indray dia hanoram-baratra ny morontsiraky faritra Sofia, ny atitan'ny Boeny sy Melaky, ny faritra Betsiboka, ny afovoan-tany amin'ny ankapobeny ary koa ny ilany atsinanana sy atsimo atsinanan'ny nosy iny. Mety hisy ihany koa ny orana vitsy amin'ny faritra Sava sy Ambatosoa. Ny ambiny moa dia hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny zoma izay manodidina ny 15 degre ny maripana ambany ho an'ny afovoan-tany, 27 hatramin'ny 28 degre ny maripana ambony, raha toa ka 27 hatramin'ny 33 ny ilany atsinanana, manodidina ny 30 hatramin'ny 32 kosa ny ilany andrefana, manodidina ny 37 degre ny maripana ambony ho an'iny atitany avaratra andrefan'ny nosy iny. Raha ny andron'ny asabotsy kosa dia mbola hitohy hatrany ny oram-baratra amin'ny morontsiraka avaratra andrefana, ny atitanin'ny Melaky, toy izay koa ny faritra Betsiboka, ny afovoan-tanin'ny nosy iny ary koa hitatra raha aty amin'ny faritra atsimo atsinanana izany. Andrahona amin'ny ankapobeny ny tapany avaratra atsinanana, toy izay koa ny ilany atsimo sy atsimo andrefan'ny nosy iny. Raha ny maripana ao amin'ny andron'ny sabotsy izay manodidina ny 16 hatramin'ny 30 degre ny maripana ao amin'ny afovoan-tany, 29 hatramin'ny 33 degre ny maripana ambony ho an'ny ilany atsinanana, raha toa ka 29 hatramin'ny 33 kosa ny ilany andrefana, manodidina ny 35 hatramin'ny 37 degre moa ny maripana ambony ho an'ny atitany avaratra andrefan'ny nosy. Izay ny météo an'ity anio ity, manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.